ao anatin'ny fikarakarana ny fifidianana kosa indray dia nanaiky ny anampin'ny senit amin'ny fikarakarana ny fifidianana ny firenena maorisiana vola mitentina 5,000 $ ary sino atolon'ny komisiona oseana indiana anome izany amin'ny senita moa izy ireo vola hoentina manampy amin'ny fikarakarana ny fifidianana amin'ny akapobeny ity vola ity ankoatr'izay ny ministeran'ny rahambahiny dia mitady vahaolana hatrany amin'ny fiadiavam-bola entina hikarakarana n'izay fifidianana izay tatoato a dia somary mandeha any velany foana ny tenanay satria araka ny fantatritsika ny etaeta ny vahoaka malagasy amin'izao fotoana dia ny atanteraka ny fifidianana izay ho atao a amin'ny manomboka volana mea amin'ny taona 3,000 $ ka ao anatin'izay dia nanjara briketin'ny ministère des affaires étrangères dia ny mba mikatsaka koa amin'ny fandanana eran'izao tontolo izao io a mikatsaka ny fanampiana rehetra izay mety entin'ny fianakaviam-be iraisam-pirenena anampiana antsika anatanteraka an'izany fifidianan'izany marina fa misy ny efa fanarahana ataon'ny union européenne miaraka amin'ny oif sy ireo communauté internationale rehetra ireo a kanefa na inona na inona ny ezaka atao a dia tsy ampy foana zay ka dia tena hoe le fahazahoana an'ireo fanampiana isan-karazany ireo a dia tena arahoaintsika tahaka izany zao farany aho tao amin'ny fankalazana fa 30 taona ny commission de l'océan indien dia noho ny fandraisan-dahatra isan-karazany no hoe ny fivoahany madagasikara amin'ny crise ange ka zahony reo membre ny commission de l'océan indien rehetrarehetra tombontsoa ka ny tsaratsara dia mifanampytsika mifanentanana ao anatin'izany commission de l'océan indien zay ary tena na sensible ny gouvernementa maorisiana zany a dia alohan'ny alanay tany dia nanome izy ary nanambara fanome vola any amin'ny $500,000 hoentiny koa mba ho contribution ny COI zany hoe hoarotsaky gouvernementa maorisiana ao amin'ny caisse-ny COI dia anjaran'ny COI zany a no mampita an'izay indray a aty amin'ny senity.